latsakorana iray mitete manaitra na irony tsindrona kelany lohan'ny mpanjaitra. No vahatairako raha ny tompo maso anao, endrika efa hita fa tsy endrika vaovao. Nanosika mafy ny saiko eritreritra hoe mba taiza moa no mety ny fanonjona. Inona no lazaiko ianao ty efa eto anoloana, tsy mety tadidy mihitsy na dia mafy aza ny fiezahana. Nitarehako feno henatra ianao koa efa mahana, tsy maintsy mijoro atsiko ny fintana. Voadiana lavitra ny teny hoe hoalaiko anao ny volana, omeko anao ny kintana. Lasa ny teny nandeha ny resaka, nanjavona ny henatra tomba resisitresaka. Tahaka ny feon-tsioka iray monja dia tapitra ny korana. Andeha indray ianao isika roa ity samy tamana. Fantatro ianao zao izay no zava-dehibe. Mino afa na hoela na hoaingana isika tsy maintsy hifandre. Vetivety dia tsy hita toy ilay aloborona manidina. No ny alanao dia dila, izaho kosa nijaridina. Nijanona kely teo toa lasam-borona. Tena nisy vela iteo sa ny saina no namorona. Raha mba tafaly ato an-tsaiko intsony ianao marina mafy. Mahita olon-kafa izaho mieritreritra milaza fa mampirafy. Fa dia nahoana loatra re, ny saina sy fo ny fanato mitoreo. Efa dia hita sady izato endrikao, nefa ianao aza ity vao eo no mandao. Mijery lay tare mamiratra, ny masotro leo tsy mety mikipy fa tavela mihiratra. Fantatro izao no manjo ahy, raiky pitika mila saisay. Izay ilay fionana voalohany ka tiako mba hiverina. Ny tantarantsika roa itoy izaho tsy anaiko eo dia taperina.